Araka ny sary famantarana teo dia ny ekipan'ny Météo Madagasikara indray no mandroso tokantrano amin'ity ala ity manolotra ny arahaba tompoko. Dia ambany ny tsindrin'ny atmosfera eto amintsika amin'izao fotoana izao. Vokatr'izany ary dia saika azo oram-baratra avokoa ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany iray manontolo raha ho amin'ny rahampitso ary mety hialohavana na arahana tafiotra izany indraindray. Dia toy izao manaraka izao ny antsipiriany ho amin'ny toetry ny andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia ny amin'ny faritra Nosy Be sy Samirano, Analalava sy Antsohihy iny ihany no hisitraka orana tandrifin-drahona. Ny ankoatr'izay kosa dia andrahona ny andro na hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray, araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia misy ny oram-baratra ary mety ho arahana tafio-drivotra ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany iray manontolo, mahazo ny any amin'ny faritra Sofia, Boeny, Betsiboka, ny aty amin'ny faritanin'i Toamasina iray manontolo, ny faritra Vatovavy Fitovinany, Amoron'i Mania. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana indray dia afaka 2 andro dia hisy fidinany ny maripana ny tolakandro fa ho amin'ny rahampitso kosa dia tsy dia misy loatra ny azo ambara izany hoe tsy dia mihetsika firy. Ho amin'ny rahampitso maraina ary no hojerentsika izao 15 hatramin'ny 19 degré celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ho anareo any amin'ny faritanin'Antsiranana 24 degré, ny faritanin'i Mahajanga 25 degré, ny faritra atsimon'i Madagasikara kosa araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia manodidina ny 20 hatramin'ny 21 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana ambony indrindra dia hitantsika menamena be amin'ny sary, 35 degré celsius. Ho anareo any amin'iny faritra Antsohihy iny, ny aty amin'ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa kosa dia 25 hatramin'ny 28 degré celsius. Dia ndao entina hiampita ranomasina kely nareo amin'ny alalan'ireto vinany toetry ny andro manaraka ireto. Andrahona ny andro amin'ny rahampitso any Milan sy Bangkok any. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any Paris, Nairobi sy Johannesburg. Hifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro raha ho amin'ny rahampitso fa mety ho arahana orana tandrifin-drahona izany any Maurice sy Comores. Hanoram-baratra ao Seychelles ao ny faritry La Réunion moa dia hibaliaka be ny masoandro. Dia izay no mety ho antsika ho amin'ny fiteny malagasy ho amin'ity alina ity. Aza adinoina hatrany ny mitsidika ny pejy Facebook-ny Météo Madagasikara. Izay kosa manome fotoana anareo amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.